Salamo faha-efatra amby fitopolo. Fitarainana tamin'Andriamanitra satria mafy ny fanenjehana sady nosimbana ny tempoly. Andriamanitra nahoana ny nanarina mandrakizay ianao sady manetroka amin'ny ondry fiandrinao ny fahatezeranao. Tsarovo ny fiangonanao izay efa azonao fahiny, ilay navotanao firenena lovanao, dia ny tendrombohitra ziona izay nonenanao. Aingeo ny tongotrao ka miakara ho amin'ny voarava mandrakizay. Ny zavatra rehetra tao amin'ny fitoerana masina dia simba amin'ny fahavalo avokoa. Ny hery natao anatin'ny fiangonanao ny mpandrafy anao. Nanangana ny sainany ho famantarana izy. Ny fijery azy dia tahaka ny olona manainga famaky hijinja ny ala mikitroka. Ary amin'izao ny drafitra misoratra rehetra ao dia asiany ny famaky sy ny kanota. Efa nandoro ny fitoeranao masina tamin'ny afo izy. Nolotoiny sy nazerany tamin'ny tany ny fonenany anaranao. Hoy izy tampony, aoka ampahoritsika avokoa izy. Efa nandoro ny tranon'Andriamanitra eran-tany rehetra izy. Tsy hitanay ny famantaranay, tsy misy mpaminany intsony. Ary tsy misy aminay mahalala izay mbola haretan'izao. Mandra-pahovian'Andriamanitra no hanaratsiany ny mpandrafy, hanamavy ny anaranao mandrakizay va ny fahavalo. Nahoana ny mampihemotra ny tananao dia ny tananao ankavanana ianao, mampiala azy amin'ny tratranao ka mandringana. Fa Andriamanitra mpanjakako raha hatr'izay, manao famonjena eny amin'ny tany izy. Nampisaraka ny ranomasina tamin'ny herinao ianao. Efa namakivaky ny lohan'ny dragona tao anaty rano ianao. Ianao nanorotoro ny lohan'ny mamba ka nanome azy ho an'izay firenena nenefitra. Ianao namaky ny vato lampy hamoaka loha rano sy ony. Ianao nahatankina ny ony tsy mety ritra. Anao ny andro, anao koa ny alina. Ianao namboatra ny fanazavana, indrindra fa ny masoandro. Ianao nametra ny faritry ny tany rehetra. Ny fahavaratra sy ny ririnina dia ianao nanao azy. Tsarovo izao, manaratsy an'i Jehovah ny fahavalo, ary ny olona dala manamavy ny anaranao. Aza manolotra ny ain'ny voromahilalanao an'ny bibidia, ary aza manadiny mandrakizay ny ain'ny olo-mahantra anao. Evero ny fanekena, fa feno fonena ny fandrozana sy fitoera-maizina amin'ny tany. Aoka tsy hiverina mikenatra ny mahantra, aoka ny ory sy ny malahelo hiterany anaranao. Mitsangana Andriamanitra, efao ny adinao. Tsarovo ny fanaratsiany ny adalanao isan'andro. Aza manadino ny feo-ndrafinao dia ny fitabataba ny mpanohitra anao izay miakatra mandrakariva.